Mandrovitra ny mama amiko, vahotra ny lela. Tafahoatra ny fitiavana Tena fitiavana mafy tokony ianao tsunami mino izaho tsy fako tsy mendrikiza ka te aza hoe tsy mendrikiza tafahoatra ny fitiavana izany no fitiavana ianao Zava-baovao mbola tsy hitan'ny masonao, tsy ren'ny sofinao. Visitez vous envoler pour l'île de la Rendez-vous sur le site. Entanao ianao, ndao hanaraka ahy. Raha hay ianao ary entanao ianao, ndao hanaraka ahy. Sokafako ny masonao, havaoziko ny fisainanao, ka ny ety an-tany ho toy ny any an-danitra ihany. Hositraniko ireo ferinao, ianao manontolo vaovao, ka ny ety an-tany ho toy ny any an-danitra ihany. Dia ho iray aminao, dia iray aminao, ny hiran'ny hira rehetra. Dia ho iray aminao, dia iraiko aminao, ny hiran'ny hira rehetra. Dia ho iraiko aminao, dia ho iraiko aminao, ny hiran'ny hira rehetra. Andao hanaraka ahy. Andao hanaraka ahy. Hoentiko ianao hijery zava-baovao. Andao hanaraka ahy. Andao hanaraka Avec 93% de clients satisfaits, pourquoi tout le monde n'est pas chez l'Olivier Assurance? Voilà, une idée? Avec des Lay down law, lock up your heart. Gonna have to steal your love. Some love should be broken from the start. Gonna have to steal your love. You ain't about to Give it up for no one. Gonna have to steal your love. I don't need a life. I don't need a gun. I know how to steal your love. I don't want your drugs. I don't want your money. I just wanna steal your love. I want you to squeeze me and call me honey. I just wanna steal your love. Give me your strong hand. Go away with me. I'm gonna have to steal your love. Come on, let me kiss you and set you free. I'm gonna have to steal your love. I'm gonna have to steal your love. I'm gonna have to steal your love. Salama daholo tsika. Fananina nalefa izany hira izany satria misy bahakira. Avec des prix encore plus bas, pourquoi tout le monde n'est pas chez l'Olivier Assurance? Misy bahakira tena mifandray am'le hirany Nga Fy na ny groupe Reko. Rehefa mandalina amin'itony mozika itony moa ianao ka mpiheno tsara, ka manana sofina mahay miheno an'le mozika zany, de mahafantatra hoe misy style na deep sound, un peu country, un peu folk ihany koa le style ny Fy na Ireko, un peu jazzy sur le bord mais pas tellement, fa le deep sound zany tena deep south plutôt tena heno be ao anatin'le izy ary tsy afenina fa anisan'ny tena hoe mozika tsara ny mozika sy ny hira ataon'ny groupe Reko, fa dia mi-félicité an-jareo aho ny amin'izany. Hitantsika eto fa mianjaika sady ako amin'le akanjontsika akama. Tiako aseho antsika mianakavy le izy satria tsara le izy sady tena tsara ary tsy mahamenatra ny manao azy satria tsy manana an'le forme na hoe propagande na ohatran'izany, fa tena hoe izy ty ngamba mety ho lasa ho marika mihitsy ty akama ty aoriana kely eo raha ohatra amin'ity, satria tsara le conception nanaovantsika azy ary tsy afenina fa ny tenako ihany nanao an'izao conception zao sary zao sy ny soniaviko moa le izy, fa rehefa misy ohatran'itony tokony asiana sonia ihany. Ary tsy afenina koa fa namorona ny anarany hoe akama dia ny tenako ihany koa namorona ny akama. Tsy te hampatsiahy zavatra hafa manko tamin'ny association hafa zany, fa dia izao voakany misy dikany daholo reny le message, misy message io sary io ary tsy androany moa no nanazavana an'izany. Dikan'izay dia efa tonga ny polo antsika. Mino aho fa tsy. Tsy haharitra ela dia tapitra ny sans première commande, satria efa maromaro ny olona aka, ka ho anareo zay mila, tonga de efa manaova réservation. De izao centralisé aty amiko, tsy manahy fa mampita any amin'ny tompona andraikitra. Efa nampatsiahy hoe mila maiky malaky nareo ny réserve azy, satria tsy haharitra izy ity. Na izany na tsy zany, mety possible ny anaovana deuxième vague, satria mila ampitoviana izy sy ny karazana. Mety gaga nareo hoe tsy mitovy amin'ny any tanindrazana. Marina zany, satria ny any an-tanindrazana tsy afaka manao flocage ohatran'izao, hoe tena tonga de mipetaka, tsy matahotra machine, tsy matahotra savony, tsy matahotra inona ny ohatran'izao. D'ailleurs, le any Madagasikara koa ny hoe tsy matahotra savony sady tsy matahotra machine ihany koa. Dikany dia miresaka momba ny ny activité, ny porte ouverte ho ataontsika amin'ny sabotsy ny tenako rehefa avy eo, fa tsy maintsy milaza ihany aloha amin'ny tsy fahasalamana, satria tsy afenina fa tena tsy salama tamin'ity herinandro ity. Jereo, mbola feno fanaviana be reny a, reny mbola feno, ary na miteny zao ary za, tena mbola tsy afenina fa tena mbola reraka ihany, ary tena mbola valaka nakapoky le gripa teo, ary tena mahery le gripa vazaha, satria manakapoka fandriana mihitsy izy. Heureusement moa misy akama zay any Marseille, Ibilo Patrick zany no tena hoe aina aretin'ny mpanao karate io, fa tsy tadidinao ve tsika le mikotrana amin'ny aviorana taloha e? De ve tsika tratrany sery eto mihazakazaka ozy izy, de hitanao fa misindo mietiko mihazakazaka tokoa, metiko ndreveko teny, ary tsemotsemboka mihitsy ao anatina survêtement double zany, zay vao miverina nody. De zay no anisan'ny hoe na forme anahako zany mba le hariva be anke maraina saika tsy tafafo, satria tena enjana le, ary lasa nisy courbature koa am'le hazakazaka. Ka zay zany no fanafody no antsika zay mbola afaka mikotrana mihazakazaka: manaova survêtement double, de entiny hazakazaka, ataovy double ihany koa mibara, tsy manahy, de saromana capuchon ny loha, de lasa na satroka ba amin'iny le mafana iny ianao mihazakazaka. Tsy voatery hoe mandeha mafy am'izay tsy zatra, fa rehefa reraka de revena tongotra mafimafy koa. Bref zany a, rehefa tratran'ity zavatra ity, de ao le soutien hoe mihinana Vitascorbol na Vitamalt na tout ce qui est vita e, fa anisan'ny tena nanavotra koa nefa ny thé au citron ary gingembre nataony madama, ary indrindra indrindra fa ny vary saky tena hoe akoho mihitsy zany no andrahoana an'le vary a. Andrahoana aloha le ron'akoho iny zany, de asiana sakamalao a, de le ranony iny a no andrahoana an'le vary, de iny ny vary hohaninao avy eo a. Nandritry ny 2 andro maninitra tsy nihinana afa-ts'izay, ary zay no nitako zakan'ny vavoniko. Mailo be moa za, satria tonga de nanao test tamin'ny latsinainy ihany a. Misaotra an'Andriamanitra mba tonga de mba voaray aingana, de tonga de mba valy aingana ihany koa, valy maly ihany a. Misaotra an'Andriamanitra hoe négatif le izy. Zay no tena cadeau d'anniversaire lehibe indrindra ho anahako, fa hoe raha sanatria négatif atao le izy, dia compromis ny zavatra ataontsika rehetra amin'ny sabotsy, satria raha ny tenako no tsy eo, mety ho hafahafa ihany ny fandehan'ny organisation na ny fandraisana ny olona, satria maro ny olona no te hihaona amiko, maro ny olona no te hifankahita amiko ary te hiresaka amiko amin'ny vatana mihitsy sy direct. Ka androany aho de miteny zany hoe raha sitrapon'ny Tompo ry zalahy, dia ho eo ahako. Manomboka vao maraina na manomboka ny zoma alina dia ny sabotsy tontolo, fa tsy maintsy mikajy fahasalamana aloha ny amin'ny fa na izany na tsy izany rahampitso be rendez-vous be ary tsy maintsy atrehina daholo ny zava-drehetra e. Miala tsiny amin'ny SG aloha fa mety tsy nahalala angamba ianao, Andriamatoa Secrétaire général, hoe tsy salama nanomboka tamin'ny latsinainy ka dia tsy tanteraka ny fihaonana tokony nataontsika ny talata. Tena flasque ary tena hoe claqué ozy izy ny j'étais vraiment claqué ozy ny vazaha zay. Miala tsiny, mety un peu désagréable kely aho mikohaka fa mbola mikohaka ary noho ny mikohaka mahazo ahako dia tsy maintsy alefa ilay izy satria manahirana ihany. Bref, salama 90 pour 95 % za io a. Efa nandeha niasa asa ihany androany fa na izany ary nampitory am-pitoerana nody aloha satria mbola valaka dia zay. Eto aho dia mametraka manantitra fisaorana ho an'ireo mpiara-miasa amiko ao amin'ny Akama sy ny Ami Promada ary ny Monde Justice, satria rehefa tena mijery an-dRareo miasa aho amin'le fahazotoana, amin'le motivation, tadidio fa tiako zaraina amintsika Malagasy ity, ny vokatry ny zavatra izay atao rehetra amin'ny asabotsy dia ho an'ny vahoaka ory sy malahelo any Madagasikara. Izany hoe ny objectif an'ny amin'ny sabotsy izany dia tsy hoe andeha hanao hetsika politika na andeha hanao fisehoana politika fa andeha hanao hetsika mba hahafahana manampy ny Malagasy ory sy malahelo ao anatin'ny fampandrosoana ny tenany, ao anatin'ny fampandrosoana ihany koa amin'ny firenena. Izany hoe ny akama dia ny safidy seulement hoe mi-critique izy na manao observation fa ny safidy izy hanao ihany koa ny asa soa ary hijoro hanampy ny Malagasy na amin'ny ora tsara na amin'ny ora sarotra na amin'ny ora faran'izay manahirana. Izay ny safidy noraisin'ny akama ary izay no nahatonga an'ilay hoe akama hampandroso an'i Madagasikara. Izay izany tsara ho fantatr'isika, tsy hoe andeha hanao hetsika politika hoe ahoana raha ho tongoana aho amin'ny sabotsy izany dia hoe politika be, politika ve no andanako aty sa hisakafo sa hilanona sa n'inona. Feno karazan'ny zavatra rehetra rehetra ao anatin'izany atao hoe fieritreretana zavatra tsara sy mahasoa ary ny mahafinaritra no miaraka. Ny mahasoa dia ny fitsinjovana an'ireo Malagasy any an-tanàna, any Madagasikara. Ny mahafinaritra dia tsy maintsy manao izay mba mahafinaritra antsika koa tsika ao anatin'izany. Ao ny mieritreritra hoe asiana fandihizana kely manomboka amin'ny 4, ao ny mieritreritra hoe asiana partie de concours de belote na ohatran'izany, ze mety sy mahafinaritra antsika mianakavy azo atao daholo. Ny sakafo complet, ny animateur amin'ny développement personnel manomboka amin'ny 8, non, manomboka amin'ny 9 ka hatramin'ny 10 latsaka fefany. Henoy tsara an, développement personnel ho an'ny rehetra, satria marina fa na dia ny vehivavy ara ny thème dia ny lehilahy mihitsy no mila miheno ny fananarana sy ny coaching amin'ny momba ny fifandraisana amin'ny vehivavy, fa misy lehilahy anie dia tsy mahay mifandray akory amin'ny vehivavy e! Tokony ho fantatritsika izany. Raha hiteny aho izao hoe manahirana ny lehilahy malagasy mihitsy izany hoe na mpitondra fanjakana malagasy mihitsy izany hoe andeha hi-nommer premier ministre vehivavy. Sahirana dia sahirana mihitsy, nefa sahako miteny amintsika amin'izao fotoana izao fa raha izay olona nifandray tamiko izay tato ato, tao anatin'ny 2 volana, 3 volana teo fotsiny, dia sahako miteny aminareo fa maro ny vehivavy malagasy tena manam-pahaizana. Maro. Ary ny tena zavatra mahafinaritra dia izao, mbola tanora ary dynamique, tsy mba karazan'olona hoe mizesta, tsy mahay miteny gasy, fa tena rehefa mifandray aminy ianao dia tena mahay teny gasy ranoray, ary tena malagasy tokoa moa izany. Saingy izao, noho ny tsy fisian'ny asa, ndao lazaina tsotra amin'ny teny hoe maha-mpanankarena, ny asa mahatafita, ny asa maharitra sady mampiety ny fianakaviana any Madagasikara dia tavela aty ivelany ireny olona ireny. Maro aho, tena marina e. Misy olona zao hijoro vavolombelona amin'io asabotsy io, amin'ny laobarandasy ny après midi satria amin'ny 2 ka hatramin'ny 3 misy ny laobarandasy zany izay tsy maintsy hijerena ihany hoe ahoana ny fomba hanampiana an'i Madagasikara amin'izany fampandrosoana izany. Aiza ho aiza ny toeran'ny vehivavy, aiza ho aiza ny toeran'ny akama, inona ny zavatra tokony hataon'ny inona ny zavatra tokony hataon'ny andraso aloha. Inona ny zavatra tokony hataon'ny akama ao anatin'ny action sociale, ao anatin'ny action politique, ao anatin'ny action économique, ary tsy maninona koa raha hilaza hoe ao anatin'ny action industrielle, satria ao anatin'ny akama dia efa misy commission maromaro zany napetraka, ohatran'ny karazana fonctionnement na gouvernement mihitsy no fonctionnement amin'ilay akama, satria raha hilaza aminareo aho zao hoe ao anatin'ny akama dia misy commission finance, misy commission jeunesse et sport loisir, misy commission éthique et environnement, maromaro fa tsy dia hilaza anazy, relation internationale, azy rehetra eto aho an, ka zay no mahatonga raha miteny antsika hoe raha ho avy eny ianao, tsy hieritreritra ianao ary tsy hitsanga-menatra ianao ka hoe andeha hanongana fanjakana no hahatongavana eny, marina fa ao anatin'ny eritreritry ny tsirairay izany, ny eritreritry ny akama rehetra dia hoe ambay tany ry Andry Rajoelina, mialà anao teo fa tsisy ilana anao, tsisy ilana anao eo, kanefa ny parallèlement tsy hionona fotsiny amin'izay ohatry ny ataon'ny sasany hoe ny critique botolo, ny critique botolo, tsy mieritreritra ny hoe raha sanatria tokoa raha ka azonao io fitondrana io, inona no ataonao eo rehefa avy eo? Raha dieny izao tsy misy école, tsy misy lalana hitondranao ny sain'ilay mpiara-mitolona, mpiara-mianjaika aminao amin'ny zavatra tokony atao amin'ny tanjona. Izany hoe efa misy fianarana izany aty amin'itony association itony. Misy fianarana amin'ny fitondrana, misy fianarana amin'ny fifandraisana amin'ny vahoaka. Normal be raha tonga amin'ilay fitondrana ny olona tongatonga ho azy fotsiny satria tsy voatefy ary tsy voataiza taty amin'itony itony atao hoe association, ny itony atao hoe société civile, itony atao hoe parti politique anie dia fitaizana an'ilay olona sahady, le olombelona sady amin'ny zavatra anankiray ngedangeda kokoa, fa raha izany hoe parti, raha izany hoe association, raha izany atao hoe groupe, na izany atao hoe mouvement, dia cellule kely izany miohatra amin'ny fitondram-panjakana. Ka raha ohatra ianao mbola ao amin'ny cellule kely ianao dia efa tsy hainao ny mifandray amin'olona, tsy hainao ny mitondra olona, tsy hainao no manitatra sy mamelatra an'ilay association-nao na le groupement-nao na le mouvement-nao, dia miala tsiny aho tompoko fa tsy afaky ny hitondra firenena mihitsy ianao satria tsy azonao ny atao hoe firenena sy ny atao hoe fanjakana. Mazava angamba izay. Ka ao anatin'ny akama dia misy fianarana ao mifanefy. Ahoana re zany hoe mifampianatra amin'ny zavatra zay tokony atao ary mifampiteny, tsisy fisalasalana amin'ny zavatra mahitsy hoe tsy mety ny nataonao iny rahalahy, tsy mety nataonao iny ranabavy. Izay le izy, misy fifampitezana ao, misy zavatra mipetraka ao. Ka miala tsiny aloha fa izay no fifampitondrana ao anatin'ny akama ka izay le izy. Tsy ohatran'ny any amin'ny hafa hoe ze be vola an'izao, ze manam-bola an'izao, ze tompon'ny anona an'izao, ze tompon'izao an'izao, tsisy fizahozahoana ao amin'ny akama fa zay manana ny hevitra dia afaka manome ny heviny, tsy voatery hoe ny hevitr'izatsy ihany no diso na ny hevitr'izatsy ihany no tsy maintsy marina. Raha ohatra zao tonga amin'io fahatongavana amin'io lanonana amin'ny 12 septembre io dia ny hevitry ny maro mahataka-davitra ny nahatongavana tamin'io, na itony polo tony fotsiny ara hevitra efa hevitr'olona maromaro no tonga tamin'izy tony ka nahatanteraka anazy soamadina ohatran'izao, satria izao hafa ny miresaka amin'ny olona tsotra tsy mieritreritra kajikajy politika no mieritreritra no miaraka amin'ny olona mieritreritra kajy politika. Tena samy hafa. Ao anatin'ny akama dia tsy le hoe hihazakazaka any amin'ny politika loatra ny mahamay, fa ao ato amin'ny akama dia ny fihazakazahana any amin'ny cohésion aloha, solidarité, développement sy ny intégration amin'ny akama any ambanivolo, any amin'ny firenena, any amin'ny Madagasikara ray manontolo any, eran'izao tontolo izao. Zay aloha no priorité. Ny politika dia tsy afenina fa vitsivitsy ihany, angambany à peu près une dizaine heure misy de misy ny tena mpanao politika sy manao ny stratégie politika ao anatin'ny akama, ary ingahy Fleury irery, ary misy hafa koa aloha tsy afenina, fa fomba fiasa de manière horizontale aloha amin'izao fotoana izao dia il y aura toujours un lieu de ralliement, de ça tend vers le mankany amin'ny vertical izy avy eo. Donc on travaille dans l'espace tsika zany amin'izao fotoana izao, izay no tsy mamaiky atsika amin'ny atao hoe politika, fa zany akory tsy midika hoe adinotsika ny fieritreretana hoe tokony ahisaka i Andry Rajoelina, ary tsika koa tsy mila an'izany atao hoe fiverenan'izany Marc Ravalomanana zany eo amin'ny fitondrana. Izay zany le izy, ka raha ny fihetsiky ny akama amin'izao fotoana izao aloha dia tsy afenina fa atahoran'ny hafa. Sahako miteny aminareo zany amin'izao fotoana izao hoe aloha tsy hanonona anarana satria anjary manahirana ny fiarahan'ny akama sy ny monde justice miasa, de tena mety ary tena mirindra tsara mihitsy, satria zao raha misy olona voadona ny Madagasikara any amin'ny zavatra zay tsy mety ka ataony Andry Rajoelina azy, dondom amin'ny monde justice, dondom, dondom amin'ny monde justice mba avoty ahy, avoty ahy. Ny monde justice, tompoko, dia manavotra ny marina, miaro ny marina, fa tsy miaro olona ny monde justice. Aloha azavy zay fa sao misy soloka amin'ny zavatra mitranga. Tsy miaro olona ny monde justice. Rehefa hitan'ny monde justice fa tsy mety araky ny lalàna ny zavatra mitranga, rehefa hitan'ny akama fa tsy mety araky ny lalàna ny zavatra mitranga, dia tsy naman'ny akama ianao zay, tsy naman'ny monde justice koa ianao zay. Zay ny zavatra mitranga. Dondom amin'ny monde justice. Mba mafy ny mahazo fa tena zafady mba kely ohatran'izao. Matoa mandray fitenenana sy mandray miresaka amin'ireny fotoana ireny, amin'ireny sehatra ireny monde justice, dia satria tsapa amin'ny monde justice fa misy vahoaka mijaly ary atao sorona ao anatin'le opération sy le zavatra mitranga any Madagasikara. Ka sao manko nareo soloka. Amin'ny fijerena hoe azareo zany monde justice ary ohatra to makary, nefa monde justice ary ohatra ny to mifanipaka ary. Tsy mifanipaka mihitsy, mifandray tsara mihitsy. Ary miteny aho hoe tamin'ny zoma hoe miala tsiny aho, fa raha io fanaovana ny groupe Tiko sy ny Triple E io kosa aloha, tsy mety io, tsy mety io, nininona ino tsara. Zafady tompoko a, zay ataoko anareo mbola tsy salama. Nininona lazain'ny Andry Rajoelina, misy vahoaka ao, ary reo vahoaka ireo tsy maintsy misakafo, tsy maintsy mihinan-kanina. Mba jereo ny création d'emploi nataonao rangahy tao anatin'ny 2 taona, raha misy a tena atao hoe asa mora, asa fanandevozana ny créenao miaraka amin'ireo sinoa zay miasa ao Madagasikara ao ireo. Fa raha nisy hoe usine na industrie nitranga natao, mbola Ravalomanana no nanangana azy. Manao création d'emploi zany le olona. Raha manana problème am'le olona ianao, dia raisy le orinasa, de nomeo administrateur indépendant, de ireo administrateur indépendant reo no mitantana azy jusqu'à ce que ny hoe résolu ny problème ara-panjakana ny Ravalomanana, fa tsy le vahoaka ao miasa ao anatin'le orinasa no ataonao sacrifice. Zay midika fa ny olona miara-miasa aminao enao zay filoham-pirenena de nandry tsy hainao akory zany. Tsy manana esprit ana industriel ianao, tsy manana sens de l'État ianao, fa sens de jilamboto ny hainao, jilamboto fotsiny. Tiana potika Anavalomanana ianao, de sacrifienao daholo de Malagasy ao anatin'ny industrie. Mialatsiny aloha hatreto, fa raha mbola resaka hoe création d'emploi massive, de mbola voan-dRavalomanana be dehibe ianao, ary tena voany ianao. Ka zay zavatra zay no afahako miteny eto hoe ny akama de tsy misorona amin'ny famarinana, ny akama de tsy misorona eo anatrehan'ny lalàna zay tokony apetraka. Monde justice koa tokony tompoko de ohatr'izay, misy vahoaka ao, fa tsy hoe lasa izy tonga de avadika tampoka le film zany, de mody hoe ahitatra olo le mandat, de lasa daholo tokoa rehetrarehetra zany, ry nandra rehetra nakany, de adino le vahoaka atao amin'ny Tiko sy ny Triple E, de adino ry Roli, adino ry Berija sy ny karazana. Rovina ihany mba misy mpanao politika hoe matsilo saina ao anaty ao Madagasikara ao, fa mahatsapa hoe orlery ohatrany odikodiny lery makaniny atsika, de iny lery manao tour de Madagasikara rehefa avy eo, de maka mampiseho hoe mbola tian'ny olona zao ori ora. Ka ahoana ianao tsy ho tian'ny olona, ko ny olona omenao 25 000 isaky ny tany ianao, fa tsy fifidianana mangarahara raha lany eo intsony ianao. Adino daholo ny zavatra essentiel ao anatin'le firenena, lasa variana miaro an'le ino ty izy teo, tonga de lasa any am'le mandat hiakatra 7 taona indray izy menakavy, bretiny indray le Sénat, en même temps izy mamoritra an'le Ravalomanana atao ambady, de tsy mbo misy tena hoe ohatr'zalahy. Misy ny député 73. Iny zavatra iny azo raisina modely tahaka ny hoe jurisprudence amin'ny resaka lalàna. Afaka midina eny an-dalambe mihitsy nareo député reo. Ankoatran'izay, nareo mpiray tsikombakomba, nareo sénateur reo, afaka midina eny an-dalambe nareo. Ankoatran'izay, nareo mpiray tsikombakomba, député de salon ozy Lalatiny zay, Rakototra Zafy io, Andre Tonga Arivo. Zao ny zavatra lazaiko a, ndray andro any no avoakako eto hoe iza député manao sotrobe lavatango any Iavoloha. Misy ao amin'ny TIM aloha faravakely ny anankiroa. Farafakely ny anankiroa, ary vehivavy daholo izy ireo. Ianao manko, Andriamatoa Ravalomanana, efa niteneniko anao fa ela, misy mpamadika amindreo olonao reo, fa raha mbola mikiry mitazona andreo anao, de tsisy tolona andeha mihitsiny ianao. Fa ianao koa mafy lohany e, zao anao voadona, efa tsy miova ihany ianao amy fomba fitantanan'olona hoe nao miala amizay reto mpamadika reto. Rehefa mpamadika rangahy ty, de tonga de alefa ao anatin'ny Soratra Masina, tsisy hoe oui mais, non mais. Rehefa tsy de tsy ozy ny Soratra Masina, rehefa eny de eny. Ianao olon'ny Soratra Masina, nefany tsy fantatrao ny zavatra tokony atao amin'ny fitondrana an'le olonao, terizinao ao foana le mpamadika. Sao de misy antony koa nefa ao a, sao de misy antony ao, hoy le olona zay hoe fa maninona ary le riny tsy tafasaraka amindreo? Efa nilazaiko ianao tamin'izany andro, tsy ianao no nanapa-kevitra aminy hoe nga Robinson no kandida anao, fa ny kandida tao anatin'ny sainao de nga Botozaza, fa nanaovan'ireo groupe reo pression anao niaraka tamin'ny tompoko lahy izy aby reo olo reo. Nisy vehivavy zay, de fantatrao hoe ty vehivavy ty zany le tena mpamadika ahy. Tany an-trano nga izy Razafy Mamonjy moa, le président ny assemblée taloha iny, adinoko ny anarany, tany amin'iny nanapahana sy niantsoana anao tany Afrique du Sud hoe tsy mety io Botozaza io. Nampalahelo fotsiny le olona avy eo. Misy mpamadika ao zay le izy. Sao tsika gaga zany hoe ah, toa ohatran'ny miara-Ravalomanana indray ny monde justice. Tsia, le vahoaka malagasy misakafo tokony hihinana ao anatiny ary miasa ao anatin'le groupe Tiko sy Triple E miovana, satria voaharin'ny lalàna le olona eo. Tsisy orinasa ka hoe ao anatin'ny akamena ohatran'izao ka hididinao fotsiny amy tsisy dikany. Satria tena hoe tsisy dikany le poursuite judiciaire amin'ny impôt sy ny zavatra tsy voaloa afiainanareo any zany. Reto vahoaka koa ne de mohaka e, aty andafy raha ty e, tena mba hasivo fivoarana ihany le saintsika malagasy e, mba mahaiza mijery ny olona, aiza mijery ny ataon'ny hafa aty andafy zany, hoe idina ny usine Whirlpool à peu près angambany eo amin'ny 300 personnes eo ny asa tao, fa grevy ny tao, voatery tsy maintsy nidina tany nga Emmanuel Macron talohan'ny propagande. Tao anatin'ny propagande, vita ny propagande, mbola tsy voatery tsy maintsy miverina nidina tany. Tiako tenenina aminao hoe enao malagasy koa ne mohaka e, inona mahatonga anao tsy manao sit-in? Vous êtes dans vos droits et vous vous laissez faire. Ohatran'izany ny fianakaviana Rolly, afaka mitoro anareo, afaka mitory nareo, manao plainte de réserve hoe raha misy manjo an'io dadanay io, raha misy manjo an'io dadabeanay io, de raisay tompon'andraikitra anao ry Andry Rajoelina. Teny anareo fa tsy ampy 10 jours io de mivoaka ao. Ary alefaso, alefaso any amin'ny communauté internationale zany, droit anareo mihitsy zany. Fa nareo matahotra mifezaky nareo, da aizany tsy andizany Andry Rajoelina. Mandihy mihitsy Andry Rajoelina, reto nandry reto. Izy koa ampandiziny Jerry Marcos de mahazo aina mihitsy. Fa jereo tsara ny zavatra nitranga. Jereo tsara. Nandeha ny resaka hoe ampitombony iny mandat. Tonga de nandeha daholo ny pression rehetrarehetra. Ary raha vao mihetsika anie ianao malagasy, de hita amin'ny communauté internationale koa zany e. De tsy maintsy miteny any ambadika any ny communauté internationale hoe tandremo a, mety sorosana rotaka io a, ajanony io a. Fa ianao tsy mihetsika. Variana, matahotra raiko, atody miady amam-badiko, zao. Zao an, hatreto aloha tsisy tombontsoa tokony hiresahako an'izany aminareo. Tsisy tombontsoa ho anah mihitsy zany. Firy taona izany Rolly izany teo amin'ny fitondrana? Tsy mbola nisy business ohatran'iny nataony tamiko. Nefa izay mpinamana. Efa indroa na intelo aho saika nisamborin'i Rolly. Niavonavonan'i Rolly aho nifanena taminy tamin'ny maha zangah vao dimy tsy hita akory. Fa saingy izao, za tsy manao lolompo politika izany. Ny zavatra positif ny ahy no jereko ary izay koa ny lalana andehananay akama. Tsy amin'ny alalan'ny lolompo politika. Ty le zanako ty moa zany de tsy maintsy mijerijery an'i papa eto zao izy fa tsy salama ty ny papa de mandalondalo eo foana izy. Tsy amin'ny alalan'ny lolompo nanaovana an'izany, ary naveriko ihany koa zany rambola zany. Tomobile, voiture de luxe firy? Anaky telo, efatra. Porsche anankiray, Jaguar iray, Maserati iray, dia Mercedes classe ML. Bloqué tao amin'ny douane. À peu près any amin'ny firy mille dollars ny vidin'izany. Niangavy an-drahalahy hoe aza alefa la vente, nalefa an-drahalahy la vente. Very tao ny fananako, very ny tomobiliko. Zany hoe ny volako zany bloqué-n-drahalahy aty amin'ny trésor. Ny tomobiliko alefan-drahalahy, amidin-drahalahy ary marary anie zany e. Niasanao firy taona, niasa nijanona firy taona tsy mahita vady aman-janaka mandritry ny 4 bolana tany Dubai, 6 bolana tao anatin'ny 2 taona. Vokatry ny asanao tany, nentinao mody. Avy eo misy asa koa nataonao tamin'ny fanjakana, nandeha appel d'offre tsara, bloqué-ndralahy paiement, hoe bloqué io. Inona nitady kiraroko mihitsy aho tamin'izany. Iza no miteny avoay Rambola amin'izao fotoana izao? Nanatona an-dRambola mba avoay lesy ny volako aho fa sao dia mba tsy rariny ity ataonareo ity a. Aleo zaho hozy izy hieritreritra aloha. Hiresaka amin'ny lehibe aho. Rehefa natao ny compte tsy niresaka tamin'ny lehibe akory izy fa bloqué-ny ny volako. Bloqué-ny ny tomobiliko namidiny tamin'ny olona. Fa tsy izany no natao hoe fitondrana firenena. Tsy andeha hanaova zany samy Rolly, tsy andeha hanaova zany samy Rambola. Fa rehefa tsy rariny nampidirana an'ilay olona am-ponja, dia tsy afaka mampiditra ny affaire personnelle amin'ny Fleury Rakotomalala amin'ny affaire personnelle miaraka amin'ny Rolly na contre amin'ny Rambola izy. Zany natao hoe sens de l'État. Ny ianao no mitondra fanjakana fa tsy hoe lasa ianao andeha hanao vengeance ary amin'ny Ravalomanana dia ny vahoaka madinika ao anatin'ilay fanjakana no potika. Tsy azo afangaro mihitsy ny eritreritrao personnel sy ny alahelonao personnel amina olona anankiray sy ny atao hoe fanjakana. Sacré zany atao hoe fanjakana zany. Sacré zany atao hoe mitondra zany. Fa mifangaro ny crabe sy ny foza, iny pince iny mandehandeha ohatran'inona, tsy mahay iny raha tsy maindraindray, tsy mahay iny raha tsy miketoketok'olona, de zay no mahatonga an'io zavatra io. Za aloha tena mahita mihitsy la personne qui a créé cette appellation hoe foza, c'est vraiment un génie. Parce que tany voalohany aho nandritry ny herintaona sy tapany aho tena niteny hoe za kosa tsy antso an-drahalahy zany hoe foza zany mihitsy, fa tena à force de définir leur personnalité et voir ce qu'ils font, je suis désolé, c'est vraiment des crabes. Pire que des crabes. Manahirana. coachme.com et réservez votre vol en toute No tsara le style ny reko a, fa asiko mihaino an'le Lucinda Williams hitanareo tena misy. Tsy mora foana mianatra mihaino sy mianao no atao na mihira na saina izany ianao. Izany ianao. Ny loko natao hanome voninahitra ny hazavana, ny hazavana hanompo hitsilo ny lalako ombana, ny lalako ombana, mihazona ny tongotro tody any an-trano. Skip this ad, just like you skipped out on buying Amazon stock, Google Yahoo. Ora manodidina ahy. Meva sy kanto, mazava ho azy, nefa ianao any maso, ankafizako azy. Oh, izany ianao. Oh, izany ianao. Ny loko natao hanome voninahitra ny hazavana. Ny hazavana hanompo hitsilo ny lalako ombana, ny lalako ombana, hihazona ny tongotro tody any an-trano, ny tranoko, izay rehetra toerana misy anao, ny tranoko, izay rehetra toerana misy anao. Without tears. Henoy amizay fa mitovy aloha. How it bruises fine. Face to upon. How it scars fine skin. To etch themselves into. How it broken by the bones. If we live in a world without tears, how it heartbeats now when it stops, how it blood knows which body to pull outside of, how it bullets find the ground. If we live in a world without tears, how misery knows which back door to walk through, how trouble knows which mind to live inside of, how sorrow find a home. How we live in a world. Roses found. A face to laugh on, how it scars my skin to etch themselves into. How a broken bound the bones. If we live in a world without tears, how it bruises fine the face to lie upon, how it scars fine skin to etch themselves into. How a broken fine bone. How a broken fine bone. How a broken. Izy no atao hoe Lucinda Williams, Californienne izy io ary mipetraka any Los Angeles. Anisan'ny mahay izy ary ny tenako moa nahita azy direct tany Floride tamin'izany andro izany ka izany no nahazahoako an'izany album izany. Ho anareo izay tena, raha ohatra nareo tia an'izany hira izany dia Lucinda Williams, album efa ela izany, efa tany amin'ny taona raha tsy diso aho tany amin'ny 98 tany an, ary somary ohatran'ny mavomavo menamena izay ny lokony an. Lucinda Williams ny titre an'ilay album, World Without Tears, World Without Tears, izay ilay izy. Izany hoe monde sans larmes, sans peur, sans larmes, izay. Mitovitovy amin'izay ilay bahakiran'i Reko. Bon, hiditra amin'ny sujet manaraka tsika, amin'ny ingahy Andry Rajoelina, satria le simulacre zany be loatra e, tena manahirana ny mieritreritra azy satria tena deep south zany Houssen fa tsy country a. Samy, izany hoe tena le sud profond zany no raha ny teny dikan'izay amin'ny teny frantsay. Niova couleur indray aho io an, fotsy indray koa an, misy manga tanora manko ilay izy dia misy fotsy ho an'ny lehilahy, ary io ny ao an-damosina. Hitanareo va? Zay ataoko anareo hoe tsara conception, tsara le conception nanaovana an'ity zavatra ity an, dia ity indray no an'ny vehivavy an, zao an, lasa aloha an, tsy fa manakorontana be loatra fa bedy aho satria za tsy mahay mamaly an, dia zao ny an, tena tsy maintsy sokafana ihany ity dia aleo bedy avy eo tsy maninona. Zao an, ny ato ambadika, hitanareo tena tsara ny conception, mba afaka midoka tena kely Fleury Rakotomalala ary mi-valider ny ramatoa Dany Randrianarivelo ny asa natao, izay vao azo ni-imprimer-na, izany hoe nisy collaboration ihany izany tamin'ny mpiara-miasa. Satria tsy afaka manaonao foana satria raha tsy tian'ny olona eo ilay izy dia sahirana ianao. Izay no atao hoe misy participation daholo sy collaboration ny zavatra atao rehetra. Jereo fa mihaja be an! Za zao manao an'ity a, tena tsy menatra mihitsy a, na ohatra hoe andeha amina lanonana raha, satria mety hisy herisetra hoe lasa marika zany le akama isa moa malala. Mety ho zany ne le destin koa dans la vie, ne on sait rien, on sait rien. Tsy fantatra akory ny zavatra hitondran'Andriamanitra anao. Mety any amy tonga de lasa any amina zavatra tsy eritreretinao le izy a. Efa manana eritreritra hafa zao amin'ny hiver hoe ohatran'izao ny style hitondrana azy indray amin'ny hiver, satria tsy maintsy miasa na hiver raha ny akama. Maro ny programme, misy ny fanasana ny La Réunion, misy ny fanasana ny Maurice, misy ny fanasana ny Genève, misy ny fanasana ny Allemagne, Canada, Washington. Tsy maintsy mihetsiky tsika fa mandroso ny zavatra atao e. Bon, eno ange Andry Rajoelina tsika, de enotsika eto ny fandehany amin'ity solelakisiny ity a. Eto indray le mpanao gazety zany a no resahantsika eto, hoe takiny ahoana moa ireo mpanao gazety malagasy ao Madagasikara qui vivent aux dépens de l'État, sinon aux dépens des hommes de l'État. Tsy hoe homme d'État fa tsy hoe homme de l'État ny teneniko eto zao. Enoy a, misy le mpanao gazety a, enoy tsara le mpanao gazety izy nareo, hoe tena mba manala baraka tena io koa. Arakara-tare voajavatra e, arakara-tare voajavatra, tsy omena tsiny le izy satria. Dia mamerina ny arabanao, Andriamatoa Filoha, amin'ity alina ity. Dia miaraba anareo mirahavavy, ianao Miora ary Fitiavana Donia, ary amin'ny fo feno fitiavana ihany koa no itsidihako ny tokantrano malagasy vaky volo manerana nosy, anambarantsika indray ny 15 andro manaraka ny fepetra tokony horaisina ao anatin'izao ady antrehantsika manoloana ny valanaretina coronavirus izao. Eto zao tsika zao fotsiny a, miangavy anareo mba hiverina hijery an'ity zavatra ity a, par rapport amin'ny prestation nge Andry Rajoelina hatramin'izay a, dia hita mihitsy vao jerenao izy a, mijery am'ity zany. Hitanareo le dikan'le fitazomana tanana ohatran'izao iny? Bon, déjà aloha iny a misy signe maçonnique iny zany e, fa tsy any le izy a. Fa pourquoi il serre les mains comme ça? C'est parce qu'il n'est pas tranquille, c'est parce qu'il n'est pas tranquille. Tsy milamina izy ao anatin'ny sainy ao, ary tonga de hitanao mihitsy hoe miasa sainy ty bandy kely ty, vono ty bandy kely ty. Il est un peu perdu, il est un peu perdu tout de suite. Tonga de zay ny hitanao hoe verivery ty bandy ty zany. Jereo a, de toizako a le am'le solelakisma moa zany. Mialohan'ny resahantsika izay coronavirus izay, Andriamatoa Filoha, nihemotra kely ny fandaharantsika aloha tamin'ity alina ity a. Nieritreritra izay hoe reraka ianao, Andriamatoa Filoha, satria tamin'ity herinandro ity tena nivezy ianao a. Jereo zany, mieritreritra zay fa reraka ianao. Fa nga ianao vadin'le filoha sa zanak'le filoha sa collaboratrice-n'le filoha sa maman'le filoha sa anabavin'le filoha? Mieritreritra izahay fa reraka. De quoi elle se mêle? De quoi elle se mêle? Elle n'est ni médecin ni masseuse, elle est journaliste. Fa inona mahatonga an'le reraka ianao, filoha? Nieritreritra izay fa reraka satria efa glissena anatin'ny fan zay no mahatonga le tonga de vo manomboka tonga de hoe aa zapeo fa simulacre fotsiny io. Fanontaniana piloté amizay, manao pilotage n'le fanontaniana de tsy mba mahay akory zay ny le izy e. Zay mahatonga ana miteny, ary mbola itenenako an'le raha naman'izay journaliste diplômé Lalatiana tompoko, fa tsy hoe rehefa manana diplôma de voatery mahay rehefa eny amin'ny asa sy eny atrehan'ny asa. Io mipoitra mibaribary izy zao. Elle n'est ni médecin, ni infirmière, ni kinésithérapeute, ni masseuse. Tsy anabaviny Andry izy, tsy vadiny Andry izy, tsy reniny Andry izy, tsy zanaky Andry izy. Nieritreritra izahay fa reraka. Satria te hampiditra mafy an'le fanontaniana hoe miasa mafy le filoha. Zay le message tiana ampitaina. De rehefa mivoaka avy any amin'ny confrère tany, de hoe zao ny fanontaniana voalohany an. Miasa mafy ny filoha. Ary tena miasa mafy le filoha. Kanefa ny zavatra marina ao anatin'izay zavatra izay fa lainga tsy apoitra dia hita anefa ny ao anatin'le tarehan'le filoha sy ny mason'le filoha fa reraky ny adin-tsainy lery. Reraky ny adin-tsainy lery satria lery mahita hoe tena mety raim maso vala dia vita raha vao midina eo ireo vahoaka ireo. Ary tena marina izany nefa. Raim maso vala se dia vita. Ny raim pi maso. Tena pitoyable, tu as raison, Virginie Rajohanitra. De quoi elle se mêle? Ka io koa ne arakarak'le tarehy koa vao javatra e. De za zany journaliste nampanaovina an'izany mba marina mafy aho raha hanao an'izany. Fanontaniana misolelaka zany. Tsiny aho. Ndao. Tany Antsirabe, nandeha tao Brickaville. Mba anareo mirahavavy, ianao Miora ary fitiavana Donia, ary amin'ny fo feno fitiavana ihany koa no itsidihako ny tokantrano malagasy tsy vaky volo manerana ny Nosy, hanambarantsika indray ny 15 andro manaraka ny fepetra tokony horaisina ao anatin'izao ady antrehantsika manoloana ny valanaretina coronavirus izao. Mialohan'ny hiresahantsika izay coronavirus izay, Andriamatoa Filoha, nihemotra kely ny fandaharantsika aloha tamin'ity alina ity. Nieritreritra izay hoe reraka ianao, Andriamatoa Filoha, satria tamin'ity herinandro ity tena nivezivezy ianao tany Antsirabe, nandeha tao Brickaville, Moramanga, tany Fenoarivo Atsinanana, tao Vohilengo, nanolotra bac ho an'ny mponina tao an-toerana, tany. Ianao tato anatin'ity volana ity nanao azo atao hoe marathon mihitsy no tournée marathon marathonienne no nolazaina tany atsimo nankany avaratra nandalo tao Fianarantsoa. Asa manahoana ny harerahana aloha, Andriamatoa Filoha, ary ahoana ihany koa ny fahitanao an'izay fiarahana amin'ny vahoaka malagasy sy fidinana ifotony ahitana ny zava-misy eny anivon'ny atao hoe commune sy ny izay toerana rehetra nolovanao izay? Tsara ve ireo olona ny fanontaniana? Tena vraiment hoe tena hitanareo le mpanao baolina le tamin'ny taloha rehefa mandeha manao baolina zany an, tamin'ny andron'ny révolution socialiste dia ny tompon'ny baolina tsy maintsy ampanaovina na tsy mahay ary. Ary matetika rehefa ny tompon'ny baolina tsy mahay mihitsy. Tompony baolina fotsiny izy fa tsy mahay baolina satria izany mba le zanaka mahitahita eo amin'le fokontany, eo amin'le toerana fanaovam-baolina de indraindray le dada zany mba soloina hoe ao lesy elah miala fa re tady ho resy foana tsika, de vao miteny an'izay ianao de raisiny ny baolina de lasa izy mody de rava ny baolina. Ohatran'izay ity zavatra atao amin'i Andry Rajoelina ity. Raha vao mametraka fanontaniana ivelan'ny zavatra napetraka hoe reto apetraka ao anao, tonga dia raisin'i Rajoelina ny micro dia rava ny lanonana, voaroaka ianao. Zay ny izy e. Izany hoe Ingahy Rajoelina ity zany dia tena tsy mba menatra mihitsy hoe Araky ny olona anie izany fika izany. Eritreretin'i Andry Rajoelina fa ohatran'ny baolina eny an-tanimbary. Eritreretin'i Andry Rajoelina fa ohatran'ny boay kely daholo ny Malagasy rehetra dia hoe fitahana. Zao anie le izy e. Tamin'le spectacle tamin'ny andron'i Rajoelina, Ingahy Rajoelina. I Andry Rajoelina zany nanao fety tam'izany, de tonga faly le star international manao an'le fihetsika tsy mira reo, ohatrany hoe tena direct le izy. Ay, le izy, le micro kay tsy mandeha akory, fa le hira kay alefa-dralahy am'le hira am'le CD tam'izany, de metsika fotsiny eo le olona, de voafitaka teo daholo le Malagasy. Fa nisy kopy rehefa ndraisina am'izay le micro ka andeha hiteny ke Andry Rajoelina, ary tsy maneo ty micro ty izy ihany no niteny an'le izy, teny natratraran'ny olona fa playback le izy. De ohatran'izany ty ataony Andry Rajoelina ty indray, tsy playback fa simulacre. Reto ty ny fanontaniana apetraka an'ity a, zany hoe avy any amin'ny ministre io zany no miainga, de comme si c'était Andry Rajoelina zany était là, comme s'il n'est pas au courant de tout ce qui a été monté derrière avec sa ministre et les deux concombres là, les deux filles, mametraka fotsiny satria voaroakan'ny asa, tsy afaka miaingy be ohatran'io raha tsy mametraka fanontaniana amy président. Ary mpanao gazety mametraka fanontaniana amy président de anisan'ny mpanao gazety coté, fa tsy miteny hoe côtier, satria misy mamadika an'izay hoe manana cote zany eo amin'ny fifandraisana amin'ny filoham-pirenena. Ndray enotsika zavatra tenenin'ny Andry Rajoelina ndray le. Ya, zay le hoe filohan'ny Repoblika ny Madagasikara, zany hoe filohan'ny Malagasy rehetra. Tanao zay le hoe filohan'ny Repoblika ny Madagasikara, cela va sans dire zany natao hoe parler pour ne rien dire. Fa izy ty olona manatrika aty, jereko ty, mandeha midina ary ianao io, ny Andry Rajoelina filoham-pirenena malagasy, il a besoin de se confirmer parce qu'il doute de lui-même. Zay le teneniko anareo teo, verivery le ry oa, verivery ny sainy. Il est pas là, il est là, mais dans sa tête, dans ses yeux, on voit très bien que le mec est perdu, quoi. Voilà pourquoi il a besoin de dire. En fait, il ne nous dit pas, il se dit lui-même, à lui-même, qu'il est le président de la République. C'est fou, hein? Tena miteny anareo aho fa ça frôle ny hadalana, ça frôle la débilité ozy ny vazaha. Moi-même, je suis président de la République, et je vais visiter, aller à l'encontre de mes compatriotes. De hoe ny antony idinako any de filohan'ny République. Non, c'est du n'importe quoi. Ndao. Ary zay no adidy sy andraikitra mitsinjo ary indrindra mijery ny fampandrosoana eny ifotony zay mifanaraka amin'ny hetahetam-bahoaka, hoentina hampandrosoana ny faritra rehetrarehetra, eny hatrany amin'ireny commune farak'izay tsisy nitsidika indrindra. Marina teneninao, Miora, satria tany Avoilengo zany mbola tsisy filohan'ny Repoblika tonga tany, ary ny lalana any tena simba, potika. Ary teo no indrindra no nametrahana ny hoe ao anatin'ny programme napetratsika dia hanao lalana 17 kilometatra any amin'izao. Lalana 17 kilometatra nanangonana vahoaka malagasy hihaino azy indray alina. C'est dingue, sincèrement, franchement. Tous les jours, quand on arpente ici des kilomètres et des kilomètres d'autoroute et de route nationale pour faire 17 kilomètres, il a besoin que le monde entier l'entende, que le peuple malgache l'entende, que l'ensemble de la population malgache. Et tous les vivants, tous les êtres qui vivent à Madagascar l'entendent. Henjana. Hitako hoe ça frôle la débilité hoa, il y a quelque chose qui ne va pas. Inona no navoan'ity bandy kely ity ka nahatonga azy zavatra hafa miprometiavana tao anatin'ny propagandy lasa ny hitanareo le frity le ovy iny rehefa atsipy eo anaty menaka de tonga de lasa mifitina, fa heureusement azo couleur de azo hoanina, fa zavatra tenenin'ny Andry Rajoelina sady mifitina no tsy azo hoanina. 17 kilomètres ve raha ka tiana ataonao de on a besoin d'entendre ça? Autant hoe migardena tany le izy de vita le izy zay vao nitenenina. Miala tsiny aho fa tena sahako manao pari aminao ry ngiahy Andry Rajoelina fa na ny akama ary manao appel amin'ny zavatra izay tokony atao vitanay zany 17 kilomètres zany, na ny terrassement zany fotsiny ary vitanay zany, fa tsy andeha hilentalenta, andeha hidedraka hiteny an'izany hoe hanao lalana 17 kilomètres pour un président. Déjà un président mitokana EPP efa mal vu, de le président reny hiteny hanamboatra lalana 17 kilomètres any amin'ny introduction mihitsy izy miainga vao manomboka miteny an'le zavatra nandehanana izy sy ny nampidina tetezana an'ity Madagasikara ity, de 17 kilomètres ny resahana. Mba lotika ihany ianao hoe nininona bory misy anao hoe tena mba ridicule anamy ty bandy ty e, ridicule ty cowboy ty e, tena cause e, ridicule ty bandy ty. Zao ny problème e, zao ny problème fôfa e, raha manao lalana eo ialahy de tonga lahy ndray samboriny hoe tsy nahazo autorisation tany amin'ny ministeran'ny aménagement k'inona mikitikitihan'ny lalana eo, nefa tsy tiany ho hitan'ny olona hoe mahavita ianao. Ary le cas c'était déjà présenté ne nataonay groupe nanao ny gare routière amin'ny Mazanga, tsisy vola avy any amin'ny fanjakana na ny ariary ary nandanianay mivady 3 milliards avy amin'ny paosinay io. Ny participation ny commune dia ny tany, ny Jovena ny vonona nanampy anay dia nanampy 6 milliards, 9 milliards ny lahy tao. On a refait la même formule la Diego. Hitan'ny Andry Rajoelina fa vedety ny Akami Vital nitokana an'izy tany Mazanga ary navory olona maro tokoa manko, satria tamin'izany ny Akami Vital dia efa nieritreritra ho filoham-pirenena. Doy aho hoe raha ianao kosa aloha ry zoky no hanao dia hiembotra aho. Taitra be izy tamin'izay fa nga lahy anao azako kinany rehetra ity mitondra an'ity firenena ity hoa oay le za aloha anao izy e, ay de assureo ary ny anao a, aza miteniteny lahy fa za anao izy. Raikitra amin'ny fitokanana ny tany Diego tonga de nijapin'ny Andry Rajoelina. Fa zay no teneniko anao fôfa, raha hanao 17 kilomètres zay, na ianao voasakana na rehefa vita le izy de izy no hitokana azy. Ny japiny le gare routière tany Diego, tsy maintsy asiana ny anarany hono eo amin'io plaque io, plaque commémorative io. Vakio any Mazanga fa misy anaran'i Fleury Rakotomalala ao, raha tsy efa nasorina. Vakio any Diego misy anaran'i Fleury Rakotomalala ao, raha tsy efa nasorina. Fa tsisy tokony hidiran'i Andry Rajoelina amin'ny gare routière Diego mihitsy na ny pitiny kely ohatran'iny ary. Za nga nandeha tany? Tsy nandeha. 17 kilomètres nataonao. Ahoana moa izy izy le bebeako zay? Maika fa raha mipotaka ozy izy ry ngama, ngama manko ny fiantsoany ahy. Maika fa raha mipotaka raha non maika fa ranomasina ozy raha mipotaka ary manonja. Ndao. Izany lalana Vohilengo izany sy ny commune telo manodidina an'io commune io. Ny tiako lazaina dia izao, ny adidy dia mazaka maniraka. Izany hoe tena irahan'ny adidy mihitsy ianao hifampitafa, hifampidinika ary indrindra mba hijery eny ifotony ny zavatra tokony ho atao, ny zavatra tokony. Zao an! Ry tovolahy, aza afangaro ny atao hoe adidy sy asa. Aza ampiresahanao le Malagasy. Aza mampiresaka ianao. Ianao no te hilingilingy ho filoham-pirenena izany. Tsy adidy izany io fa asa. Ary maro ny asa tsy vitanao. Ka hoe takotakonanao amin'le hoe adidy dia iny koa ny nandra ve mety ho voafitaka ao amin'izany? Ny nandra mapara no voafitaka ao amin'izany? Inona ny promesse tsy nataonao? Omeko ny Malagasy, omeko an'izao ny karamako. Aiza karamanao omenao eo zao hatramin'izao? Aiza? Tsy adidy io fa asa, asanao. Raha adidy manko tsy andraisam-bola ramose a. Aleo mazava ny zavatra. Du corps amam-polony, ny déplacement garde du corps lafo noho ny projet atao. Fa maninona mila garde du corps ohatran'ireny? Satria matahotra noho ny ratsy atao. Oui, matahotra noho ny ratsy atao. Ndao ary. Tokony ho arafitra ary izay no teneniko hoe tsy tokony hisy ho district ho adino intsony eto Madagascar. Reraka ve ozy izy ianao a? Marina tokoa fa na sabotsy na alahady tsisy fotoanany intsony fa na alahady ary dia any amin'ireny toerana ireny no mba manararaotra kely mitsidika. Jereo. Indray mandeha ao anatin'ny efa impiry aho zay niteny e. Novian'i Andry Rajoelina nidina any amin'ny faritra. Pratiquement pendant confinement tontolo, nanomboka tany amin'ny volana février, nanomboka tany amin'ny volana mars, avril, non, mars, avril, mai, juin, juillet, août. Enim-bolana Andry Rajoelina tsy dipahatra nataony tany amin'ny faritra. Dia herinandro ve lahy mivezivezy teo dia ambakain'ny lahy amin'izany ny Malagasy. Efa misy mémoire anie ity izao e ry Rajoelina e. Efa misy mémoire izao qui s'appelle Fleury Rakotomalala qui enregistre tout. Herinandro anao, 10 jours anao no miala ao amin'ny palais dia mitety faritra efa ciblé dia miteny ianao hoe isaky ny alahady. Ry zandry a, mba ataovy le mandainga fa ataovy lainga mitombina, lainga defendable. Ny alahady ianao misonanina tsara ao amin'ny palais anao na any an-trano na any Iavoloha depuis un confinement. Mbola mahita mitsitipaka any Nosy Be maka aina nareo mianakavy. Dia satria efa mamaivay ilay tanàna dia zay ianao vao mody mipoitra indray. Te haka confiance amle vahoaka. Efa very ianao dada a! Efa tsy any intsony ny olona amin'izao fotoana izao. Ary tsisy olona fitahanao zany amin'izany, efa misy le mémoire vivante qui rappelle les choses et qui mettent les choses à leur place. Mars, avril, mai, juin, juillet, août. Faramparan'ny volana août, miditra septambra ve ianao no mandehandeha dia milaza ianao fa iny ianao fa nitety an'i Madagasikara nandritry ny izao sy izao dia sabotsy sy lahady mba manararaotra hoy aho hoy eo? Aza mampiresaka lesy bainina fa tsy. Mandreraka. Any ireo tompon'andraikitra isan-tokony ara-panahy, dia eo no manao fotoam-pivavahana kely no mijery ihany koa ny fampandrosoana tokony ho entina amin'ireny faritra sy toerana rehetra rehetra, distrikta izay notsidihana ireny. Marina koa ny teninao hoe androany efa nisy ihany ny eritreritra hoe ny ministra no ampitenenina amin'ny nefa fotoana efa nifanomezana, dia miatrika foana isika ary am-pitiavana foana no hitafako na mivantana na amin'ny fahitalavitra toy izao amin'ny vahoaka malagasy tsy vaky. Raha sitrakao Miora hanararaotra fotoana kely, Andriamatoa Filoha, tsy amin'ny fotoana rehetra mantsy no ahafahana miresaka aminao resaka politika. Alohan'ny hidirantsika amin'ny lafiny fepetra ara-pahasalamana, mandeha be amin'izao fotoana izao ny mahakasika ny hoe tentative Henoy tsara eo a. Na fikasany ny filoha Andry Rajoelina hanitatra ny fotoam-piasany. Misy coïncidence marobe hita, ohatra ny fanaovana ohatry ny vaccine ny session extraordinaire ny parlemantera. Inona no havanana amin'izay, Andriamatoa Filoha? Ia, ny adidiko dia sy ny zavatra ilofosako ankehitriny dia ny fanasoavana ny vahoaka, ny fijerevana vahaolana ho entina hampandrosoana ny firenena any Madagasikara. Hitanareo izay? Averiny indray ny adidiko. Raha adidy nampitondraina an'Ingahy Andry Rajoelina dia izao, mialà teo. Satria tsy mahavita adidy rangahy. Andao ary tena raintsika hoe adidy e. Mbola mitombo ny isan'ny olona matory amin'ny tunnel, adidy voalohany izay. Mbola mitombo ny isan'ny zaza maty noho ny hanoanana, adidy faharoa izay. Mbola mitombo ny isan'ny zaza maty noho ny tsy fahavitana vaksiny ara-dalàna, adidy fahatelo izay. Mbola mitombo ny mpianatra tsisy tafo any amin'ny faritra atsimo ary matin'ny hanoanana ihany koa, adidy fahefatra izay. Mbola vao izay fotsiny. Tsy mahavita adidy zany nga. Résumena zany, tena tsy mahavita adidy nga. Tsy sahatra, tsy sasatry ny mitombo ny vidin'ny solika, ny vidin'ny menaka, ny vidin'ny vary, ny vidin'ny siramamy. Adidin-drangahy ihany koa nefa mampidina zany ary zavatra mitenitenenin-drangahy zany. Tsy mahavita adidy zany rangahy. Maro ary azo atao aman-jatony ny zavatra azo citena raha ohatra hoe resaka adidy no ataon-drangahy. Izany hoe na resaka adidy na resaka asa, samy tsy vitana. Satria manko le adidy de entina andemena ny fon'le Malagasy hoe eh, kely be adidy le kely ity, fitenin'ny olon-dehibe zay, diso zany. Asa natao rangahy io ary tsy vita asa rangahy. Raha tena miasa rangahy, vita daholo ny lavaka ao Antananarivo. Raha tena miasa rangahy, tsisy ordure intsony ao Antananarivo nanendrehana an'i Neny Ravalomanana. Madagasikara. Matetika ny arak'izay teneninao izay ny resaka débat na ny fidian-kevitra eo amin'ny lafiny ny mpanao politika dia débat tsy mitondra mankany amin'ny fandrosoana na ezahana mihitsy hodisoana ny ady hevitra tsy manana. Hitanao izay? Tonga dia toy an'ilay hoe adidiko ny mikarakara ny Malagasy ohatran'izay, dia tsy fantatra akory io adidy io an! Hoe inona moa izany ilay adidy e? Na ny vatsy tsinjo na ny tsinjo fameno toa ohatran'ny tsisy avy any amin'i Andry Rajoelina, avy any amin'ny Banque mondiale, ary tsy mbola tonga tena any amin'ny fotony mihitsy ara, 230 000 foyers no izarana azy, Fianarantsoa 72 000 foyers. Fa tsy mibokona amin'izany, mivokona amin'izany ny tontolo mivoaka amin'ny Fianarantsoa, tsy vokona intsony. Lasa aiza ny vola? Ambatondrazaka, pratiquement 60 000 foyers. Non, Tamatave plutôt. Nakaiza? Vita le adidy zany, de miandry ianao zany hi-définir izy hoe ireto aby ny adidy, ireto aby ny atao, ireto ny solution zao. Nefa izy mi-critique hoe mandefa any amin'ny ady hevitra tsy mampandroso. Nefa ny teny teneniny tsy mampandroso. Sady tsy mampandroso no tsy mampandroso mandeha mandroso fa mihemotra. Dans un débat sensé, dans un discours sensé, de miresaka ianao hoe ity ny zavatra vitako ary ity ny mbola ataoko, saingy zao tsisy zavatra vita le tovolahy ankoatrany hoe fitokanana ny zavatra efa vitan'ny olona teo aloha. Dia arme voalohany azony ampiasaina de manaratsy ny hafa, ka miteny amin'ny alalan'ny hoe débat tsy mampandroso. Ny tena olana anie am'izao fotoana zao, ry vahoaka malagasy e, ny olona tsy mampandroso amin'ny Madagasikara de tsisy afa-tsy Andry Rajoelina sy ny compagnon nga Ravato Pierre bleu, tsisy afa-tsy izy roa lahy. Débat tsy mampandroso io. Nga misy débat ao Madagasikara ao? Misy débat ve ao? Vao miteny ny mpanao politika ohatra Raoly zao de tonga de tsy ampy ray volana après sy tapany, ray volana sy tapany tonga de iny. Tadidiko tsara mihitsy ny natsoka izy tamin'izay fotoana izay. Ary efa nanomboka sahy ianao, monsieur le ministre hoa a! Ah, efa mba ampy kosa izay fotoana nanginana ry zandry ozy. Ray volana sy tapany après namorona an-drahalahy fihetsiketsehana nampidirana anazy Berija. Misy débat ve eo? Matoa misy olona afaka miteny ao Madagasikara, efa mahazo an'ity any amin'ny Andry Rajoelina, dia efa vita pilote hoe zao no tenenin'lah, dia zao navaliko azy avy eo. Mila mailo zany ianao any amin'ny opposition any, fa misy mpitsikilo ny Andry Rajoelina any, misy mpisolelaka ny Andry Rajoelina any. Normal ny Andry Rajoelina, mahasahy miteny hoe tsisy atahorako ny opposition. Normal be zany, satria ny opposition amin'izao fotoana izao efa infiltré. Oui, infiltré. Nahoana? Fa mieritreritra mihitsy aho hanalava ny mandat-ko. Izay aloha ny rainy fa ny zavatra eritreretiko sy lofosako ary tsisy olona afaka hanakana anah amin'izay dia ny miroso manao ny fotodrafitrasa, manatanteraka ny velirano ary hitsinjovana ny vahoaka malagasy jaky volo. Ny zavatra. Hitanareo, averina foana, tsinjovana ary hitsinjovana ny Malagasy tsy vaky volo, tsinjovana, hanatanterahana le velirano. Le velirano amin'io efa tsy resahana intsony hoe inona le izy fa de velirano io e! Zay. Za nga nampanantena n'inona anareo fa velirano izy, io fa kapohako ny rano izy rehefa avy eo. Zay anie ty film ty e! Hampandroso sy hikarakarana ny Malagasy hanatanterahana ny velirano. De rehefa any aoriana any izy takianao hoe fa aiza le fa inona ary aiza le velirano nataonao e? Fa nga tsy hitanareo zany kapoka rano iny ozy e? Velesiko le rano. Tsy afaka mandà ianao. Nataony tokoa le izy. Nataony le izy. Fa inona ary le velirano? Tsisy, tsy mazava, tsy fantatra hoe ahoana. Ianao no le pression mafy be nataontsika mianakavy, nihemotra izy amin'ireo 7 taona. Nihemotra izy. Nahoana? Nanatanteraka ny velirano ary hitsinjovana ny vahoaka malagasy tsy vaky volo. Ny zavatra ao anatiny marina fa ireo ratification izay noentina teny anivon'ny parlemanta roa tonta dia milaza ny resaka référendum ao anatin'ny lalàna iray izay fa milaza indrindra indrindra ny resaka mahakasika ny loholona na ny sénateur. Ny olo. Eo an, resaka loholona, resaka lalàna, resaka zao, code minier sy ny karazany. Fehezana ny feo amin'ny teny anankiray hoe fanamafisana ny fitondrany Andriamatoa Andry Rajoelina ka ahafahany manana ampihimamba ao anatin'izany atao hoe fitondrana ny zavatra ataony. Taiza tamin'ny teto ambonin'ny tany nisy an'izany hoe tsy ny solontenanao, mety ho diso aho an, fa ahitsio aho raha diso hoe ny ceni no mifidy ny olona solontena ao anatina bureau de vote fa tsy ny kandida no mandefa ny azy hoe tiany ialahy. Mety tsy azoko tsara le izy angambany. Fa raha ny fahenoako azy, ohatran'izay. Antsika andefa hira anankiray aloha fa lafo zay an, dia tsika zao, tsika aloha zany tato amin'ity tamin'ity amin'ity dia deep south no nenointsika e, ity koa karazany anankiray. All good children need traveling shoes. Drive your problems from here. People read good books. Now your conscience is clear. I hear you talk, girl. Now your conscience is clear. In the morning when I wipe my brow, wipe the miles away. I like to think I can be so real and never do what you say. I'll never hear you and never do what you say. Look, my eyes are just holograms. Look, your love is drawn right from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twisting my sobriety. More than twisting my Qui va s'appeler sobriety. Sébastien, il est exactement comme vous, et pourtant il gagne 6 000 euros par mois en travaillant comme il veut, quand il veut. Just built a little pie for the fun that people had at night. Late at night, don't need austerity. Timid smile and pause too free. I don't care about the different thoughts. Different thoughts are good for me. Up in arms and chasing you. All good children took their toll. But my eyes are just holograms. Look, your love is running from my hands. From my hands, I know you'll never be more than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety. Cup of tea, time to think, yeah. Time to risk life, life, life. Sweet and handsome, Sergeant Boogie. Yes, we got to have seen the light. We got to have seen the light. Look, my eyes are just holograms. Look, your love is drawing from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twisting my sobriety. More than twisting my sobriety. Izy indray no Tanita Tikaram, Twisting My Sobriety. Izany album izany dia efa tany amin'ny taona 80 tany, tany amin'ny 1983 tany, fa mbola tsy azonao voavidy latsaky ny 25,98 euros zany amin'izao fotoana izao. Izany hoe ny tiako tenenina dia izao, ny deep south dia misoko miadana fa mozika éternel. Na fotoana inona na fotoana inona henoinao azy dia mety foana izy, na ao anatin'ny alahelo ianao na ao anatin'ny. hafaliana ianao dia raha mihaino mozika ary raha hainao tsara ny manavaka an'izany atao hoe deep south zany an, dia hitanao ny clé-n'ny mozika hoe ato no tena misy azy, fa ao anatin'io deep south io an no ahitanao ny tena hoe olona mahay mozika sy tena hoe, satria ao zany ny tena hoe feo ny tena mandeha, ary zay ny avantage-n'ny fy. Tamin'izaho vao nihaino azy voalohany dia za hoe tsara ny feon'izany bandy zany, ary hainy tsara mametraka an'le, tsy hoe tsara amin'ny hoe feo zao e. Rehefa manao mozika ianao an, de tokony hisy personnalité anao manokana mihitsy, ka hoe vao maneno fotsiny le gadona de tonga de fantatry ny olona hoe Bob Dylan zany, vao maneno fotsiny le feo de tonga de fantatry ny olona hoe Fy zany mihaingo zany. Je ne serais pas surpris si demain manao hetsiky indray mandeha ny groupe Fy na ny reko ao Antsonjombe, tonga de feno. Mahita zany an, tsy hoe zanaky ny namako akory izy na ny akamako aho de manao promotion azy aho, fa rehefa tsara de tsara ary tsy adina hevitra zany. Zay mahatonga anahako manao anareo hoe ohatrohatran'izany le type-n'le mozika, ary Théo Rakotovao zao no anisan'ny manao an'izany koa ao Madagasikara. De misy an'ireny le mpirahalahy maro, ny rahalahy reny koa, le sasany lasa any Canada sy ny karazany, manao an'io koa, ary hitako hoe tafavoaka izy. Anatra ho an'ny ohatra zao tahaka an'ireny Big MJ ry sy ny karazan'le génération reny, manana ny feony manokana daholo izy, vao mainka izy de tonga de fantatra hoe ihany zany. Fa ny mpanao copier-coller zany tahaka an'itony ry Andry Rajoelina itony amin'ny fitondrana de tsy tafavoaka, fa vao mainka tonga de fantatry ny olona hoe copier-coller an'i Andry Rajoelina zany, ohatran'ny Similac raha ataony amin'io fihetsiketsehana amin'io io télé io hoe tsisy mpijery io. Vao i Andry Rajoelina any eo de na zazakely, tantaraiko zavatra nareo an. Amin'le misy fahoriana itony moa zany de miresaka an'i Andry Rajoelina eo, de ty zanaky ty olona hono indraindray ry zareo zany mijery vaovao aty andafy aty an, de zazakely 11 taona no miteny hoe: "Vous avez pas marre de regarder ce gars-là?" De fa ahoana? "Mais c'est un menteur. Il raconte que des débilités." Zazakely 11 taona, mba tsy zanako indray aloha no teny an'izay. 11 taona. Zany hoe isika olon-dehibe zany mbola misy mandany andro any mijery an'i Andry Rajoelina, fa raha ny tena marina tsisy mijery an'i Andry Rajoelina zany intsony. Bon, hiresaka amin'ny activité antsika tsika amin'ny sabotsy an, amin'ny 9 ny tena manomboka, satria hisy an'le formation ana ino ty izy teo, développement personnel zay omaina maimaim-poana. Ny invité, ny fahatongavan'ny invité de amin'ny 9:50, ary amin'ny 10 pile manomboka ny lanonana, satria hisy fandraisam-pitenenana zay nataon'ny sekretera jeneraly sy zay olona omena fitenenana eo, dia marihana etoana tompoko, marihana etoana fa 3 minitra raha ela indrindra no miteny zay hiteny, ary ny SG no mety lavalava satria misy rapport d'activité zay ataony ary ataoko ihany koa, de eo zany no mety hoe mihoatra 3 minitra fa tsy mihoatra ny 5 minitra. Aleo zay hazava, ary mba hiangaviana mba tsy atao anaovana promotion personnelle ny zavatra atao any, fa zavatra hi-créena dynamique, hi-créena solidarité ao anatin'izay zavatra tokony atao sy apetraka any Madagasikara. Zany hoe tena tonga de efa faritana zany le thème hoe ametrahana dinamika androsoan'ny lalana sy ny zavatra tokony atao amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara. Izay le izy ka tokony samy mahalala an'izay tsika mianakavy zany fa sao zavatra hafa indray no resahana ka manjary manahirana am'le hors sujet, satria manjary, comme on dit, vous devenez lourd et personne ne va vous écouter. Ary tsy afenina aloha fa ny akama tsy mbo karazany toy le mpisolelaka ka andeha hoe hanao an'izao na hanao an'izao, fa ny tsara indrindra dia restons zen, ary ZEN no tiako tenenina, dia mifankatia daholo tsika mianakavy rehetra. Ny ankoatran'izay, misaotra mpikarakara amin'ny lojistika, fa dia raha ny fantatra zany dia rahampitso hariva dia efa tonga ny lojistika. Ho anareo tanora ry nosy tany sy ny karazany, miandry anareo ahako, ohatran'ny toa tsy henoheno nareo a. Ndao ary aloha tsika heno amin'ny fy kely. Ity manko ny hira nahenoako anazy voalohany indrindra ary teo amin'ny fanina. Ndao ary. Ka nofintsika hoentinao ahy anatiko any rava ireo manda manodidina ahy. Ahoana no anaovanao izany e? Toa misy afo mamaivay ny masonao. Manendry ahy ho sahisahy, mampahatsiahy ahy hoe aiko no Ekenao aiza ho ay. Sambatra aho manana anao. Sandratro aho. Ny feoko hanambara tiako anao, tiako anao. L'Antécom est une plateforme utilisée pour gérer votre équipe et tous vos projets, campagne marketing, gestion de projet. Tiako ny haino ny feonao mitondra ahy lavitra izao tontolo izao. Tontolo izay namboarinao ahy, ary misy afo mamaivay manafay. Izay narehitra ho antsika ary manodidina azy izay. Izay rehetra any anatintsika. Sambatra aho manana anao. Sambatra aho. Feoko manambara tiako anao, tiako anao. Feoko manambara tiako anao, tiako anao. Feoko manambara tiako anao. Nandrano lalina za tsy aleo ny fitiavana izay mamatotra aminao. Tsy misy azo atao. Hitanareo tsara izay an, henonareo tsara izay fa tsara soamadina le sangan'asan'le tovolahy ka dia miarahaba an'i Fy moa izany nahatsangana tokantrano ary miarahaba an'i ny akama Soarandriamifidimanana nahatafavoaka zanaka ihany koa amin'izany tokantrano izany. Tsy moramora mitaiza zaza amin'izao fotoana izao ary ny ray aman-dreny nahatafavoaka amin'ny zavatra mandeha amin'ny tokony hitsiny ohatran'izany ny ankizy dia mendriky ny arahabaina ka dia arahabaina nareo mivady. Za kosa dia hanao veloma antsika mianakavy, hiverina eto ihany rahampitso hariva raha hanamafisana ny resaka rehetrarehetra ahafahantsika mifandinika. Henoy kely anie ity hira ity e, dia ho tsapanareo hoe lasa lavitra tokoa ilay mozikan'i Ngafy. Night is falling, I think of you. I'm walking home, I think of you. And as he calls me, yes I do. Izany hoe préciser-ko tsara, le feo no mitondra an'le mozika fa tsy le mozika no mitondra an'le feo. Izany hoe tena le avant centre am'le raha zay no tena hoe tena manakaiky an'le izy de le hoe le mpihira mihitsy no mitondra an'le rythme, mitondra an'le cadence fa à la limite le mozika ohatran'ny hoe manao accompagnement fotsiny. Zay manko le izy. Dia amin'ny ilany indray tsika. If you go away on this summer day, then you might as well take the sun away. All the birds. Akipina ny maso dia henoy e. Fa tonga ianao dia lasa malahelo ary manembonembona ianao. Fampizaraiko amintsika izany. In the summer sky, when our love was new and our hearts were high, when the day was young and the night was long and the moon stood still for the night bird's song. If you go away, if you go away, if you go away. Stay, I'll make you a day like no day has been or will be again. We'll sail the sun, we'll ride on the rain, we'll talk to the trees and worship the wind. And if you go, I'll understand. Leave me just enough love to hold in my hand. If you go away, if you go away, if you go away, if you go. Night is falling, I think of you. I'm walking home, I think of you. And as he calls me, yes I do, I think of you. How you doing? I think of you. As we leave, I think of you. And I smile, I can't hide, I think of you. I don't know where your days are spent, your lovers and your friends. But I know for sure who you have been thinking. You're far beyond the two who dream of life. Forgive them if they never find their freedom. Their freedom. It's so late, I think of you. He walks me home, I think of you. I'm so sorry, I'm so tired, I think of you. And in the shadows, I think of you. Close my eyes, I think of you. Now I'm falling, I think of Mitonia zanako fa eto aho reko avokoa ireo vavakao miantrano ny aiko ny alahelonao trakainao aza manahy fa eto aho. Matokia ahy zanako. Izaho tsy hahafoy anao. Dia tsy ho fafako ny ranomasonao. Tsapako izay tsapanao. Tiako loatra ianao, indrindra aza adino fa eto aho. Ny zava-drehetra tsy voatery hahafaly anao, fa ny zava-drehetra miara-miasa soa anao. Aza manahy fa eto aho, tsy avelako handeha irery ianao. Mety tsy ho azonao izay hitondrako anao, fa aza manahy. Aza manahy fa izaho hitantana anao. Ny zanako fa eto aho ampianariko zava-baovao ianao, ny hampatanjaka anao no antony. Haiko fa marary nefa nampy anao hanakaiky ahy. Ny zava-drehetra tsy voatery hahafaly anao, fa ny zava-drehetra miara-miasa soa anao. Aza manahy fa eto aho, tsy avelako handeha irery ianao. Mety tsy ho azonao izay hitondrako anao, fa aza manahy. Aza manahy fa izaho hitantana anao. Ny zava-drehetra tsy voatery hahafaly anao, fa ny zava-drehetra miara-miasa soa anao. Aza manahy fa eto aho, tsy avelako handeha irery ianao. Mety tsy ho azonao izay hitondrako anao, fa aza manahy. Lalana tsara hitondrako anao, hampandresy anao aoriana. Mitafy ny voninahitro ianao, raha matoky ahy. Aza manahy fa izaho hitantana anao. Aza manahy fa izaho hitantana anao.